mampiseho eto amin'ny acoustic-ilay daholo. Ny hira ianarantsika zao dia hiran'i Njara Marcel, ny lohateny ho Mandrakizay. Dia ny intro accord eo amin'ny anankiefatra eo dia ohatran'izao ny fandehana. E mineur 7 ny fihetombohany. Voalohany eto amin'ny 4e case ny capot. Dia aveo G dia makato amin'ny A dia misokatra. Dia aveo deuxième corde sy troisième corde. Dia aveo D majeur. Mélodie ndray dia A mineur 7 misy hammer on spool off. Dia aveo ty note eto amin'ny E moa izy ty eto amin'ny deuxième case ty hoentina makato amin'ny 4e case dia tapitra zay D miaraka amina basse na F dièse. D majeur fa miaraka amina basse na F dièse zay. Dia farana anan'iny dia manomboka amin'izay le hira dia andraso asehoko anao ny amin'ny couplet voalohany. Accord anankiroa ihany fa miverimberina. G ady 9 ty A ty mahatonga anazy G ady 9. Tsy hainao mihitsy ny alalan'ny fitiavako anao. Dia miverina. Acoustique ianao misy anty. Dia mitohiny G ady 9 sy C ady 9 ihany. Ty D ty mahatonga ana C ady 9. Dia aveo eo amin'ilay hoe ireo fotoana maro C majeur dia ao anatin'ny tontolo A mineur 7. Tsy haiko intsony D sus 4 fa ohatran'le pauzena 7 izany fa hoentina makato amin'ny 5e case. D majeur. Zay. Ireo fotoana maro nitondranao ahy anaty tontolo tsy haiko intsony. Dia mandeha amin'izay ny refrain. Fa toboka vatsy atompoko zanatry tsy homsoloko. G majeur. Zanatry tsy hosoloko. C ady 9 dia aveo toy ireny anaty horonan-tsary tiavana foana ny farany. Iny toy ireny anaty E mineur 7 efa hitantsika. Horonan-tsary fitiavana foana no farany. Fa farany zavatra G majeur zany fitiavana foana C
ny A D majeur farany G majeur. Ok, dia miverina fa sanatria tsy ovaloko fa eo amin'ilay fa sanatria tsy ovaloko G6. Ok, mahatonga anazy hoe 6 ty E ty misokatra zany le première corde fa sanatria ka iovaloko mekoloka findrany foko A mineur 7 afaka asianan'izay koa. Dia reveo amin'ilay fianao ny andriny io fianao ny andriny fo mandrakizay ny antsika roa. Ok, zany reveo moa makany amin'ny couplet fahatelo. Dia aloha sy tendreko ilay izy dia rehefa misy fiovana dia eo vao teneniko anao eto zao misy miova. Eny maro reo tsy mitovy ihany dia nivisiny izany fitiavana izany mbola mitovy. Dia reveo fa ho asehontsika ny rano fizao sy anao F D eto C dia reveo D miaraka amina basse 9 dièse dia G6. Dia rairaina eny maro reo tsy nivisiny izany fitiavana izany fa sehontsika izany fizao sy anao no porofony izany. Rehefa avy eo makany amin'ny couplet fahaefatra dia ny couplet fahaefatra fity mandrakizay no sanatry. Ok, iny tsy mandeha tsy G majeur zany ny hitondrana an'ilay izy na G9 fa E mineur 7 fity mandrakizay no sanatry. Fity mandrakizay no sanatry dia ny hoe nandalo fotsiny ihany. Nandalo dia miaraka amina basse 9 dièse dia ihany G6 dia ka nasedra nakotomany dia reveo tsy natao ampiova fa mbola mpitombo hatrany. Kanasendra ady E mineur 7 dia reveo nakotomany C majeur dia tonga dia makato amin'ny D miaraka amina basse 9 dièse. Kanasendra ady nakotomany tsy natao ampiova E mineur 7 fa mbola ampitombo hatrany D miaraka amina basse 9 dièse. Tapitra izay makany amin'ny tetezana dia ilay fity tsy ho lany dia ohatrany mitendrena ohatran'izay fotsiny. Ilay fity tsy ho lany E mineur 7 dia reveo ilay fity tsy ho lany C majeur tsy ho lany dia reveo D majeur. Ok, izany voalohany G majeur dia reveo E mineur 7 C majeur. Ok, dia miverina makany amin'ny refrain dia rehefa mitendry an'ilay refrain tsy tendrena arpeggi ohatran'ny taloha izy fa mitovy ihany. Dia izay jereo tsara ilay tanako. Izay fotsiny mahasamihafa anazy fa ny ambiny
mitovy daholo fa zay le version acoustique raha hijanona eto ianao zany a dia afaka mijanona eto fa raha mihainao an'le original ianao dia miakatra un temps misy modulation un temps ny refrain zany rehefa am'le ho mandrakizay ny atsika roa dia rehefa E majeur zay no mitondrina azy makany amin'ny tonalité A zany mandrakizay ny atsika roa dia rehefa atoka vatsy ataom-poko sanatria tsy raoso loko A majeur ty tsy acoustique ty fa le version originale misy an'le izy miakatra ataony anaty horonan-tsary fitiavana foana ny hafarany iny tia F dièse mineur 7 ty E ty mahatonga anazy mineur 7 na afaka ataon'izao koa zay tianao toreny anaty horonan-tsary fitiavana foana ny hafarany iny fitiavana foana D majeur ny hafarany E majeur dia rehefa A ok dia miverina fa masanatry raiova loko mikolokafy indray ny foko F dièse mineur 7 dia fianao no andry ny fo D majeur mandrakizay ny atsika roa A majeur dia zay tapitra le hira ianera aloha fa dia mazotoa